Betsaka ireo sekoly ravana nandritra ny fandalovan'ny arivo dozabatsiray teto Madagasikara ary efa niroso tamin'ny fanarenana ireny tsikelikely ny fitondram-panjakana fa anisan'ny nampitombona ihany koa ny tetibola amin'ny fanampiana ara-bola ny sekoly entina hanatsarana ny fotodrafitrasa sy hampandehanana ny sekoly raha nambarany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tadim-pahavaon'i Jemima Radaniela sy Tsirakotoarsan. Sekoly Aman'arivo ny teto Madagasikara no simba sy ravana nandritra ny fandalovan'ny rivo-dozabatsiray iny. Efa nisy ny fanarenana natao nentina amerenana faran'izay aingana ny fampianarana raha nambarany talay jeneraliny eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena Rabesandratana Teofilina. Ny tetibola fanampiana ho an'ny sekoly no nampitomboana ndehandeha tamin'ity satria mifanamavanana zany a ny vizitrandray aman-dreny satria fantatsika tsara fa tany fotoana tany a misahirana ndray aman-dreny satria voatery a mandovola amin'ny fampandehanan-draharaha ny sekoly dia zao zany a dia nampitomboana zay fanampiana ara-bola zay nake sekoly mifilazana anazya mba tsy andoa vola tsony zany ray aman-dreny indrindra fa tsy amin'ny primaire zany tsy andoa vola amin'ny resaka droit d'inscription zay zany ty fantatsika tsara fa anisan'ny nampidirina moka tamin'ity taony tya dia nampidirintsika ao anatin'ny anisan'ny fanampiana ara-bola atao amin'ny sekoly a ny famatsiana ara-sakafo ny volana atao famatsiana ara-sakafo zany any atsimo zao ohatra dia ho antoerina zay efa natoko nahazo amin'izany a dia nampidirina anatin'ny kesekolea dia mitombo koa ny tsisy misitraka an'izany zay midika fa hoe tena nampitombona misy a ndahoatra ho atao aeo livon'ny sekoly misy zany anytombony satria any a ny tena tokony hisitraka ny fampiasana ny entimanana ato anatin'ny fanabazam-pirenena. Isan'ny sekoly misitraka ny caisse scolaire ihany koa ny EPP Ambody Voanjo eto amin'ny commune na Karobato. Ny misitraka ny caisse scolaire misy eto ka tamin'izany mihitsy ny fotoana zany nanavozana ny caisse scolaire zany misy ribika mantsy ny caisse scolaire dia misy fanambarana simba any dia natao fanambarana simba foana izy nefa izy kely dia tsy mahavita satria manasomon dia zay zany mifadita amin'ny tanàna fa isaorana indrindra amin'ny tanàna fa tena raha tsisy azy a tsy nahazon'izao sekoly zao zay otrinany kesekoly lazonay eo amin'ny 5 million de fonds ifakaniny zay tsy isa taona misy zany kesekoly misy karazana misy hoe paeba dia misy hoe etat dia ny paeba zao mbola tsy azo fa ny etaro efa fitanana fitaovana mpampianatra mifitanana ny fampandehanana sekoly dia nyfatra hoe fanambarambarana sibo satria tamboa zany mbola tsisy nambola dia tsy maintsy tsy nabarile ohatra tsy maintsy zany satria ny sécurité misarotra be any fitaratra hitanareo tsisy ridimoatasa dia fanangataka protection fa fahodiniana ozy zareo. Nampitombonina ihany koa ny tetibolam-panjakana hanomezana ny vacation ny mpampianatra izay tsy voaloha hatramin'izay ary efa misy ireo sisy kosidrena efa nizara izany, misy kosa ireo andalam-pikarakarana amin'ny fandoavana izany.